Escalier. Quand il descend. Lahy sy tompoko vavy, mifalia mandrakariva ao amin'ny Tompo, hoy izaho indray, mifalia. Fifaliana ho an' ny misolo tenan' ny fjkm Philadelphie Mo, manasa antsika rehetra amin' ny alina miavaka, fitsenana ny taona vaovao amin' ny 31 ny volana desambra ho avy izao. Hisy ny fiderana, hisy ny vavaka, Hisy ny fiaraha-mikorana ihany koa ka dia anasako, amerenako ny fanasana antsika rehetra, tongava maro, tao amin'ny fianakaviana, tao ny havana sy ny namana rehetra, hiara-paly isika ao anatin'izany alim-pandihizana sy fiderana miavaka izany. Larry no anarako, izaho no animateur sy maître de cérémonie ny amin'izany fotoana izany. Mankasitraka tompokolahy, mankatelina tompokovavy. Saika adino ny rohy dia eto no ahafahana mamandrika ny toerana. Tongava daholo ary ô!